Misarika ny ankamaroan'ny mpanjifa ankehitriny ny akoho gasy. Tsara mantsy ny hena sy ny ro azo avy aminy. Anisan'ny fidiram-bola ho an'ny tantsaha ny akoho kanefa tsy maharaka ny filàn'ny mpanjifa ny mpiompy. Maro ny antony mahatonga izany, tsindriana manokana ny eo amin'ny fomba fikarakarana ny fiompiana. Miankina amin'ny fomba fikarakarana ny fiompiana mantsy no ahazahoana vokatra tsara. Nanombohanay fiompiana akoho gasy izany dia nisy fotoana nisy ny olona nanome akoho dia noho ny any amin'ny toerana misy anay any an-drenivohitra kely ilay toerana dia nisafidy hoe andao reto atao any ambanivohitra dia andao hiezaka hanomboka hiorim-ponenana any dia nanomboka tamin'ny akoho vavy 20 izay tamin'izany dia akoho lahy anankidimy. Aseho anao ato anatin'ity horonantsary ity ny fomba fiompiana akoho gasy nohatsaraina. Raha hiompy akoho gasy ianao dia mila fantarinao tsara ny atao hoe akoho gasy. Dia ny atao hoe akoho gasy dia rehefa tsy akoho manatody lava izy na akoho fakana hena dia mbola resahana hoe akoho gasy daholo. Na ireny akoho mpiady ireny ara afa-tsy le an'ireo olona le manafatra avy any Maurice fa le akoho mpiady eto Madagasikara dia akoho gasy daholo ireny. Na ireny le akoho tsy misy volon-tendy ireny ara le ataontsika hoe akoho sinoa dia mbola lazaintsika aloha hatreto hoe akoho gasy daholo izy ireny. Zava-dehibe eo amin'ny fiompiana ny fifantenana ny biby fiompy. Koa raha atody no tanjona kendrenao dia ilaina ny mifidy akoho be atody. Raha hampitombo kosa no tadiavinao dia ilaina ny mifidy ny akoho haingam-pitombo. Ankoatra ny fifantenana ny akoho dia zava-dehibe ny sakafony, ny fahasalamany ary ny trano sy ny toeram-ponenany. Ny akoho dia biby mikarenjy, mitsindroka voamaina, mitsaingoka vomanga na mangahazo. Mihinana bibikely sy zava-maitso koa ny akoho ary misotro rano. Koa raha mifandanja tsara ny fihinanan'ny akoho ny fatra ilain'ny vatany amin'ireo karazan-tsakafo notanisaina teo ireo dia ampy azy tsara izany. Sarotra anefa ny hahafantarana izany mandritra ny fikarenjen'ny akoho. Koa ilaina ny fikarakarana sy ny fanaraha-maso akaiky. Mizara roa miavaka tsara ny sakafon'ny akoho. Voalohany amin'izany ny rano ary ny faharoa dia ny vetikanina. Tsy azo atao ambanin-javatra ny rano satria ny rano dia mitondra ny tsiron-tsakafo makany amin'ny taova sy manampy ny fandevonan-kanina ho an'ny akoho. Ny rano ihany koa no manampy ny akoho amin'ny fivoahan'ny loto. Ao amin'ny tranon'akoho dia tsy tokony atao tapaka rano ary atao madio lalandava. Ny vetikanina kosa indray dia miantoka ny fitondrana hery ho an'ny akoho. Miantoka ihany koa ny proteina sy ny sira mineraly ary ny vitamina. Ny fanomezanao sakafo mitondra hery ho an'ny akoho dia manampy azy eo amin'ny fitomboany. Manampy ny akoho ihany koa eo amin'ny fiadiana amin'ny aretina samihafa. Manampy ny akoho eo amin'ny fanatodizana ihany koa ny sakafo mitondra hery. Ny sakafo mitondra hery ho an'ny akoho dia ny voamaina, ohatra ny katsaka, ny vary, ny apemba. Eo ihany koa ny apombo, toy ny apombo katsaka, ny apombom-bary sy ny maro hafa. Fa tsy azo hadinoina ihany koa ny vodin-javamaniry toy ny mangahazo, ny vomanga, ny saonjo, sy ny sisa. Raha tsindriana manokana ny protéine dia ilaina izy io handrafitra ny tenan'ny biby eo amin'ny nofony sy ny rany. Ny sakafo mitondra protéine ho an'ny akoho dia ny faikam-boanjo, ny soja, ny trondro maina, ny vovo-patsa, ny kankana, ny bibikely ary ny olitra. Ny sira mineraly dia anisan'ny manampy ny akoho amin'ny fandrafetana ny vatany ary manosika amin'ny fiasan'ny taovany ny akoho. Ny sakafo mitondra sira mineraly ho an'ny akoho dia ny sira, ny vovo-taolana may, ny vovo-patsa ary ny vovoka akorandriaka. Anisan'ny tena ilain'ny akoho ihany koa ny vitamine. Ny vitamine mantsy no manentana sy mandrindra ny fiasan'ny taova ao amin'ny akoho. Hita betsaka ao anaty vilo maitso sy ny anana izany. Noho izany dia ilaina ny fahaizana mampifandanja ny sakafo omena ny akoho ahafahana mahazo vokatra tsara eo amin'ny fiompiana. Raha raisina ny akoho kely latsaky ny 90 andro, ao anatin'ny sakafo folo kilao omena azy dia tokony ahitana, apombo katsaka enina kilao, apombom-bary malemy iray kilao sy sasany, mangahazo maina voatoto atsasa-kilao, vovoka trondro maina tsy misy sira atsasany, torto voanjo atsasany, vovoka soja atsasany, ary ny farany, ny vovo-taolana atsasany sy sira 50 grama. Ho an'ny akoho 90 ka hatramin'ny 150 andro sy ho an'ny akoho manatody, ao anatin'ny sakafo folo kilao omena azy dia tokony ahitana, apombo katsaka enina kilao, apombom-bary malemy iray kilao sy sasany, mangahazo maina voatoto iray kilao sy vovoka trondro maina tsy misy sira atsasany, torto voanjo atsasany, vovo-taolana atsasany ary sira 50 grama. Ho an'ny renin'ny akoho miaraka amin'ny zanany mandritra ny 45 andro voalohany, ao anatin'ny sakafo milanja 100 kilao dia tokony ahitana, vovo-katsaka 60 kilao, apombo malemy 14 kilao sy sasany, faikam-boanjo 16 kilao, vovo-trondro enina kilao sy sasany, vovo-taolana may aotra faingo roa kilao, vovoka akorandriaka roa faingo telo kilao ary sira vovony antsasa-kilao. Ho an'ny zanak'akoho 12 dia toy izao ny sakafo omena azy isan'andro. Herinandro voalohany, 130 grama ny sakafo omena azy. Herinandro faharoa, 230 grama. Herinandro fahatelo, 300 grama. Herinandro fahaefatra, 370 grama. Herinandro fahadimy, 440 grama. Herinandro fahaenina, 500 grama, ary ny herinandro fahafito, 560 grama. Toy izao kosa ny lanjan'ny sakafo ho an'ny akoho iray. Ho an'ny akoho iray vao teraka ka hatramin'ny 30 andro dia mila mihinana sakafo milanja 12 grama isan'andro. Ho an'ny akoho iray 30 ka hatramin'ny 60 andro dia mila mihinana sakafo milanja 45 grama isan'andro. Ho an'ny akoho iray 60 andro mihoatra dia mila mihinana sakafo 105 grama isan'andro. Ankoatra ny sakafo omena ny akoho dia ilaina ihany koa ny manome fasika vaventy azy. Ny fasika vaventy mantsy dia manampy ny akoho eo amin'ny fandevonan-kanina. Ny akoho kely vao foy dia rano fotsiny no omena azy amin'ny andro voalohany. Mila atao miadana tsara ny fiovan-tsakafo ho an'ny akoho mba tsy hampikorontana ny fiainany. Ny akoho latsaky ny roa volana ihany no omena antsoza ary rehefa mihoatra ny roa volana izy dia soloina apombo malemy izany. Eo amin'ny lafiny fahasalamana kosa indray dia maro ny aretina matetika mpahazo ny akoho. Fa ny tena matetika miseho dia ny barika, ny pesta, ny tety izay tena mandripaka ny akoho kely. Ny barika dia anisan'ny aretina mpamono ny akoho. Toy izao ny fomba fisehony. Manjoretra ny akoho, mangana ny sangany, mitsangam-bolo ilay akoho ary mivalana fotsy mety mifangaro rà. Toy izao kosa ny fomba fisehon'ny aretina pesta. Mifanintona tsy mahazaka loha ny akoho. Mivembena ary mivalana maitso. Tena mandripaka ny akoho ny aretina pesta. Toy izao kosa ny fisehon'ny aretina tety. Feno vay ny lohan'ny akoho, indrindra fa ny lohan'ny akoho kely. Sempotra ihany koa ilay akoho. Ireo aretina ireo dia misy ny fanefitra ampiasaina aminy. Ny varika izany dia ny vaksiny avicole no ampiasaina amin'izy dia ny ramiletaka dia ny pestavia. Ireo vaksiny ireo raha Ny fomba fampiasana azy dia ny tsara indrindra dia mifanelanelana herinandro no anaovam-baksiny ny akoho ka ny pesta no atao aloha dia rehefa herinandro aorianan'izay dia atao ny avicole. Ny avicole zany dia tokony miverina isaky ny telo volana ary ny pesta dia isan-taona, kanefa ny traikefa anananay dia averina isan-telo volana ihany koa ny pesta dia nahatsapa izahay any amin'ireo toerana sasany izay tena iasanay any Atsimondrano fa raha namerina in-telo na in-efatra tamin'ilay akoho izany, izany hoe herintaona nanaovana vaksiny an'ilay akoho, Ka tsy vita vaksiny intsony le akoho fa nisy fahatarany dia tsy marary le akoho na mandalo eo tanàna ara le valanaretina. Izay zany no azo azavaina amin'ny aretina amin'ny fiompiana fikarakarana ny fiompiana akoho gasy. Ahoana ny fitazonao akoho rehefa hanao vaksiny? Tazomina ohatr'izao. Zay. Tsy mety izao. Fa ny fomba fitazona koa zany rehefa hanao vaksiny an, satria ny elany no anao atao an'le vaksiny asiana le vaksiny an, dia tazomina amin'ny tanana anankiray ohatran'izao le akoho an, dia tazomina ohatran'izao an eto amin'ny tendany eto, jereo tsara zao, zay, dia ianao zany le manao, tsy maintsy olona roa, dia le manao vaksiny zany an manao an'le vaksiny amin'izay, jereo tsara io akoho io fa raha miova amin'izao ny fomba hitazomako an'io an, Dia mitabataba izy io. Misy miteny hoe tazomina ohatran'izao, atao an'izao, tsy izany. Ity je- ity tanako ity jereo tsara ity, zao. Ny biby koa izany an dia mila fitandremana ny mitazona azy, fa tsy hoe biby dia ampijaliana ilay biby. Izay an. Eny ary. Asorina izany aloha ilay volon'ilay akoho eto amin'ny elany eto ambany elany. Dia mahita isika nofony avy ato sy ato sady misy taolana, misy nofony ireo. Dia eto misy faritra mazavazava kely. Zay a. Dia ity fanjaitra ity a, misy maranitra. Dia ato a misy lalina kely. Hitanareo misy lalina kely io? Dia io malalina kely io atao mitodika aty amiko. Fa tsy atao manao an'izao. Atao mitodika aty amiko izany ilay lalina kely iny a. Jereo ity ankibeko ity a. Sintomiko kely moramora ohatran'izao ity fa tsy avelako migorerarera. Sintomiko kely moramora dia ampidiriko moramora eo. Hitanao iny ngaiky kely ohatran'iny, ary soso-koditra ny dikan'iny an. Zay. Vita. Mba hampahomby ny vaksiny dia tokony ho tandremana tsara ny fomba fitehirizana ilay vaksiny. Mikasika an'ireto vaksiny ireto indray izany dia ohatran'ny vaksiny rehetra rehetra dia tsy maintsy atao amin'ny toerana mangatsiaka sy entina amin'ny zavatra mangatsiaka izy raha mandeha lavitra ianao. Indrindra indrindra ho antsika ety ambanivohitra dia raha vidiana any an-tanàna izy itony dia misy ny mpivarotra clarinette. Aza mitady zavatra sarotra ianareo dia fonosina tsara ao anaty sachet dia asiana clarinette dia tonga soamantsara aty amin'ny toerana ampiasana azy. Ny faharoa raha ohatra ka mbola tsy ho ampiasaina mivantana ilay vaksiny dia le peste avia dia tsy maintsy apetraka amin'ny toerana tena mangatsiaka ohatra hoe anatina vata fampangatsiahana fa ny avicole kosa dia apetraka amin'ny toerana maizimaizina ambany na apetraka fotsiny amin'izao na amin'ny ciment dia tsy maninona izy ireo. Faharoa ny peste avia dia Vaksiny maina, maina izy ity hitantsika dia tsy maintsy levonina amin'ny rano izy ity ka ity tavoahangy kely anankiray ity dia mahavita akoho 50 ka rehefa avy nolevonina tamin'ny rano 50 centilitre izy izany dia mahavita akoho 50 dia tsy azo ampiasaina intsony raha tsy lany fa amin'iny andro indray mandeha manao vaksiny ihany dia tsy maintsy laniana ny ity vaksiny peste aviaire ity. Raha tsy lany izany ilay vaksiny dia ariana. Any amin'ny toeram-pivoahana moa ny fanariana an'izy ireny. Ny avicole kosa dia azo tehirizina raha tsy lany. 50 ihany no akoho vitan'izy ity fa azo tehirizina tsara izy ity ary efa voasoratra eto ny daty farany toerana, ny daty farany fotoana azo ampiasaina azy. Tsara ho marihana fa ny vaksiny miaro amin'ny pesta dia tsy maintsy atao herinandro mialoha ny vaksiny miaro amin'ny barika. Ka betsaka ny manadino fa misy ihany koa ao anatin'ireny akoho mpitsiky ireny dia misy ny atao hoe katsetsitra. Ary ireny katsetsitra ireny dia adinontsika ny manala an'izy ireny amin'ny fanomezana ny akoho fanafody fa tsy maintsy ilaina izy ireny mba azahoantsika vokatra. Ka ny toromarika atoro anareo mpiompy akoho izany gasy no resahantsika eto dia tsy maintsy omena odi-kankana ny akoho vao manomboka eo amin'ny iray volana sy tapany eo ary ny tsara ary dia averina isa-telo volana izany fanomezana odi-kankana izany. Anisan'ny olana eo amin'ny fiompiana ny akoho ny katsetsitra. Ny fomba ahafantarana fa misy kankana ny akoho dia ela ny fitombony, mahia ny akoho, mivalana na malemy tay, manjoretra, matroka ny volony ary mety ho taim-bodiana. Sempotra sy manoaka ihany koa ny akoho. Rehefa maro loatra ny katretsitra ao amin'ny akoho iray dia mivoaka kankana ny orony sy ny vodiny. Koa tsara raha omena odi-kankana miaro amin'ny coccidiose ny akoho 21 andro aorian'ny nahafoizany. Ny odi-kankana hafa kosa dia omena ny akoho iray volana sy tapany aorian'ny nahafoizany. Ary averina izany isaky ny telo volana. Ho an'ny katsetsitra ivelany toy ny parasy, ny tsingeotra, ny lagaly, dia ilaina ny mamafy fanafody mamono ireny biby ireny ao amin'ny tranon'akoho. Tena zava-dehibe ny fikarakarana ara-pahasalamana ny akoho mandritra ny telo volana voalohany. Ho antsika mpiompy, isaky ny mampiditra andian'akoho ao amin'ny sokajy iray dia tokony ho diovina ny tranony, soloina ny lafika ka rarahana fanafody ary avela hiala sasatra mandritra ny herinandro ny tranon'akoho. Tsy azo atao mihitsy ny mampiditra akoho anelanelam-potoana. Rehefa feno dimy volana ny akoho dia manomboka manatody. Koa mila akoho lahy iray hanaraka ny akoho vavy dimy. Raha vao manomboka manatody ny akoho vavy dia sarahana toerana amin'ny akoho lahy. Isaky ny roa taona ny renin'akoho sy ny lahin'akoho dia tokony soloina. Eo amin'ny fanakotrehana ny akoho dia atody 15 ny zakan'ny akoho vavy iray. Tsy azo fafaina na sasana ny atody kotrehin'ny akoho. Raha mihoatra ny 15 ny isan'ny atody nalatsaky ny akoho iray dia fantenana izay akotrika ka esorina ny atody nalatsany roa andro voalohany sy ny roa andro faharoa. Esorina ihany koa ny atody maloto misy tay na misy rà, ny atody lehibe loatra, ny atody kely loatra ary ny atody vaky. Ny anay ny fanaovanay azy ny akoho rehefa ohatra mandatsaka atody dia angonina amin'ny toerana iray ny atody. Dia rehefa tonga hoe misy akoho anankiray andeha hikotrika dia isaina izay atody latsaka voalohany, ilay efa taloha indrindra izany, dia iny ny ampikotrehana an'izay akoho mikotrika voalohany eo. Tsy voatery hoe ny atody nalatsaka iry no akotrikany fa izay akoho mandeha mikotrika voalohany afaka mikotrika an'izay atody latsaka aloha. Ilaina fikarakarana sy fanaraha-maso akaiky ny akoho kely. Ny akoho kely mantsy dia marefo ara-batana sy ara-pahasalamana ka mila fitandremana fatratra eo amin'ny fitaizaina azy. Mila hafanana ny akoho kely ka izany no ilaina ny reniny hitarika azy. Mahakasika ny toeram-piompiana ny akoho dia tsara ny toerana maina tsara. sy azon'ny andro. Eo ihany koa ny toerana azon'ny rivotra ifamezivezena fa tsy toerana mihiboka. Ny tranon'ny akoho dia tokony hanana velarana mifanaraka amin'ny isan'ny akoho. Mba hanamora ny fikarakarana dia tokony manana haavo azo ijoroana ao amin'ny tranon'ny akoho. Mila toerana hikarenjeny koa ny akoho. Raha azo atao dia tsy afangaro amin'ny biby fiompy hafa ny akoho. Azo anaovana trano ho an'ny akoho ny akora fanaovan-trano rehetra. Ato amin'ity toerana ity izany, ity toerana ity nataonay toerana fampanarahana ny akoho, izany hoe fiarahan'ny akoho vavy sy lahy. Dia isaky ny efitra, misy efitrefitra eo amin'ny 19 eo ireo, ambony ambany, dia isaky ny efitra misy ahitana akoho daholo. Ao ambany misy an'ilay manatody, Ao ambony ny asiana an'le akoho efa miandry hanatody, le efa akaiky hanatody na le akoho avy nikotrika. Dia isaky ny efitra ahitana misy fiteroteronana ao, misy fihinanana ao, misy fisotroana ary misy fanatodizana. Ho an'ny akoho folo raha vao teraka ka hatramin'ny 30 andro dia tokony manana toerana Aotra faingo dimy metatra tora-droa. Ho an'ny akoho 30 ka hatramin'ny 60 andro dia toerana iray metatra tora-droa. Ho an'ny akoho 60 andro ka hatramin'ny dimy volana dia toerana roa metatra tora-droa. Raha mihoatra ny dimy volana ny akoho dia roa faingo dimy metatra ho an'ny akoho folo. Tsara ho marihana fa tokony hisara-toerana ny akoho tsy mitovy taona. Dia ny akoho ny anay ny fanaovana ny tranony, samy manana ny tranony arakaraky ny taonany, arakaraky ny sokajiny. Izay mitovy taona ihany no afaka miaraka toerana fa raha vao misy lehibe dia manjary tsy mahazo aina ilay kely dia Raha ohatra ka misy tsy fahampiana vitamine na sakafo amin'ilay akoho kely dia manjary miteraka aretina ho azy. Misy fiantraikany ratsy eo amin'ny akoho ny trano malalaka loatra sy ny trano tery loatra. Ankoatry ny trano dia ilaina ho an'ny fiompiana koa ny tokotany mifefy sy maniry bozaka ary misy lava-jezika. Eo amin'ny 200 metatra tora-droa ny velaran-tany ilaina ho an'ny akoho miisa 40. Mila mahay mitantana isika mpiompy mba hahazahoana tombony betsaka. Koa zava-dehibe ny fitanana an-tsoratra ny zava-mitranga mba hanamora ny fitantanana sy ny fomba fiompy. Ianareo izany no misy fitanana an-tsoratra ve amin'itony zavatra itony hoe izao ny isan'ny akoho dia izao ny foy dia izao no mivoaka, izao ny isan'ny sakafo dia isaky ny izao no manao vaksiny dia isaky. Izany zavatra izany mantsy tokony hananana izany misy fitanana an-tsoratra. Izany hoe ny fitanana an-tsoratra ny akoho mivoaka moa izany Eny e, ity toeram-piompiana ity izany dia misy ny kahie fitanana an-tsoratra ny zavatra atao ato anatiny. Tsy ilay olona no resahako fa ilay kahie. Rehefa misy izay dia izay no atao hoe fitantanana mirindra. Fa manjary mantsy raha tsy misy ilay fitanana an-tsoratra dia adino ny zavatra. Ohatra fotsiny izany ameko anareo an. Raha miteny izao nareo amin'ny 15 mars ny famerenam-baksiny dia mino aho fa voatana an-tsoratra izay matoa tadidy ohatran'izay ilay izy. Fa raha tsy manana ilay fitana an-tsoratra dia manao manao anjambany. Ka ny asa raha atao anjambany tsy dia mamokatra loatra. Ya.